Accident ischémique constitué. Ny système nerveux central mibaiko ny vatantsika dia mitsinjara ho encéphale anaty karandoha, moelle épinière anaty hazon-damosina. Ny encéphale dia mitsinjara ho atidoha, cervelet ary tronc cérébral izay mifampitohy amin'ny tsokan-damosina. Ny tronc cérébral dia mitsinjara ho mésencéphale, mifampitohy amin'ny atidoha amin'ny alalan'ny pédoncule cérébral, pont de Varrolle na protubérance annulaire, moelle allongée na bulbe rachidien. Ny fahavoazan'ny tronc cérébral dia antsoina hoe syndrome alterne. Ny atidoha dia mitsinjara ho télencéphale sy diencéphale. Ny diencéphale dia manome ny thalamus sy ny hypothalamus eo ambaniny. Raha didina ny télencéphale dia mitsinjara ho cortex sy substance blanche ary sous-cortical. Ny sous-cortical kosa dia mitsinjara ho ganglion de la base sy hippocampe ary complexe amygdalien. Ny ganglion de la base dia mitsinjara noyau maro, dia noyau codé, noyau lenticulaire, noyau sous-thalamique ary substance noire. Ny capsule interne dia substance blanche, misy ny tahon'ny neurone sy elafotsy ny atidoha sy ny fibaikoana, izay manasaraka ny thalamus sy noyau codé ary lenticulaire. Raha jerena aty ivelany kosa ny télencéphale dia mitsinjara ho atsasaka faribolana roa na antsoina hoe hémisphère, ahitana lobe frontal, temporal sy pariétal ary occipital. Araka ny asany dia nitsinjarain'ny Brodmann ho 2/10 ny télencéphale izay azo akambana ho 8. Ka anatin'ny mibaiko ny fihetsika no ahitana ny R fahavalon'ny Brodmann, misy ny voix oculocéphalogyre mibaiko ny fihetsika ny voamaso. Misy ihany koa antsoina hoe R de Wernicke, mamantatra ny tenin'olona, sy R de Brodmann manampy antsika hamaly resaka. Nerf optique no fiantsoan-retsika mitondra hafatra avy amin'ny maso ho fantarina anivon'ny cortex occipital, izay mifandipatra eny antenantenan-dalana anivon'ny chiasme optique. Ny mpibaiko ny fijery amin'ny ilan'ny maso afovoany na hémirétine nasale. Raha tsy manao izany kosa ny ilan'ny maso sisiny na hémirétine temporale. Antsoina hoe myanopsie ny fihenan'ny fijery ny antsasaka ny maso iray na izy roa. Antsoina hoe latéral homonyme izy raha eny ampitany toerana vonin-tranga ka amin'ny ilan'ny maso roa mitovy ho amin'ny marary noho ny fahavoazan'ny bandelette optique ao aorian'ny chiasme optique. Ny occipital dia mibaiko ny fijery satria mitondra ny atao hoe cortex visuel izay mitsinjara maro eo amin'ny 3 eo, ka isan'ny cortex visuel primaire na hoe V1 na koa hoe cortex strié. Ny scissure calcarine dia tsipika manasaraka ny lobe occipital mitondra io cortex visuel primaire io. Antsoina hoe cécité corticale na cécité psychique ny olona ny fijery, vokatry ny fahavoazan'ny scissure calcarine avy sy havanana. Andeha ho resahantsika ny lalandrà mpamatsy ny atidoha avy amin'ny fo mandalo amin'ny tenda. Marihana fa ny artère sy ny veine amin'ny atidoha dia tsy mba mitovy amin'ny lalandrà hafa amin'ny vatana, satria ny artère amin'ny loha dia tsy misy veine mifandraika aminy toa ny amin'ny vatana rehetra, fa samy manana ny lalany sy anarany izy ireo. Ny artère izay mamatsy sakafo amin'ny loha koa dia miakatra fa tsy mitsotsorika toa ny artère sasany, ka raha misy olana ny fivezivezen-drà amin'ny vatana dia izy no anisan'ny mijaly voalohany. Mitsinjara roa izy ireo, ka ety aloha dia ahitana ny carotide, manomboka amin'ny carotide primitive, mitohy amin'ny carotide interne sy carotide externe. Ny carotide interne dia manome ny artère cérébrale antérieure
ny artère cérébrale moyenne na sylvienne, ny artère communicante postérieure ary ny artère ophtalmique sy artère choroïdienne antérieure. Ny vertébrobasilaire izay aty aoriana kosa dia manomboka amin'ny artère subclavière mifampitohy amin'ny artère vertébrale mahazo ny tronc basilaire ka mifarana amin'ny artère cérébrale postérieure. Ny fifandraisan'ireo manome ny polygone de Willis izay voafaritry ny artère cérébrale antérieure sy ny artère cérébrale moyenne ary ny artère cérébrale postérieure ampifandraisan'ny artère communicante antérieure sy artère communicante postérieure. Ny artère cérébrale moyenne na artère sylvienne dia mamatsy aty ivelany na superficielle ny ankamaroan'ny sisiny hémisphère, ny nerf de Broca aty aloha izay nolazaintsika mampamokatra teny sy Wernicke ao aoriana izay vao voalaza fa mampahazo teny. Any anatiny na profond ny ganglion de la base sy ny capsule interne. Ny artère cérébrale postérieure kosa dia mitsinjara telo: perforante mamatsy ny thalamus sy ny fon'ny troisième ventricule, ny choroïdienne mamatsy ny troisième ventricule, ny plexus choroïde, ny pédoncule cérébral, ny fornix, ny thalamus ary ny noyau codé. Ny cortical mpamatsy ny lobe temporal sy occipital. Ny artère cérébrale araka ny efa hitantsika dia manome ny tronc basilaire izay fiavian'ny artère cérébrale postérieure nefa manome ihany koa ny artère cérébrale supérieure, inféro-antérieure na AIK sy ny inféro-postérieure na PIK ary ny artère spinale. Ny athérome na athérosclérose dia fahasimbafon'ny artère anatiny na intima noho ny fiangonan'ny singa anivony. Ny ombolina kosa dia singa apitiky ny vatana anaty lalan-drà izay manentsina ka mety hiteraka iskemia. Antsoina hoe iskemia ny fiainan'ny rà tonga amin'ny taova iray izay miteraka tsy fifanarahan'ny filana sy ny oxygène azony. Antsoina hoe hypoxie. Ny hypoxie dia miteraka olana na fiatohan'ny fiasan'ilay taova na famokaran'ilay taovam-poizina. Ny syndrome lacunaire dia infarctus kely lalina vokatry ny fahatsetsena amin'ny branche perforante artériolaire na ampahana lalan-drà kely lalina. Marihina fa ny infarctus dia fijanona amin'ny famatsihan-drà tanteraka sy tampoka izay mety hiteraka fahafatesan'ny nofo. Misy ireo antony maro mamora simba lalan-drà ka mahatapaka azy. Misy amin'izy ireo tsy azo ovaina, toa ny taona mandroso izay matetika manodidina ny 3-7 taona, ny mahalelan'ny olona iray, ny tarazo ary raha sendra efa voa izy teo aloha. Misy koa ny azo ahitsy tahaka ny tosidra ambony, ny diabeta, ny olana amin'ny menaka sy ny hatavezana, ny sigara, misy karazana fanabeazanaizana sy ny tsy fihetsehana ary ny fahatsetsehana ny carotide. Ny AVC na accident vasculaire cérébraux dia fahasimbany lalan-drà amin'ny ati-doha izay mety ho tsentsina ka antsoina hoe AVC ischémique na vaky ka antsoina hoe AVC hémorragique. Marihina nefa fa ny tomodensitométrie na scanner ihany no ahafahana manavaka azy. Ny AVC ischémique dia mety ho transitoire, afoezana amin'ny hoe AIT raha tsy mihoatra ny 420 ora ny fambara, na constitué raha maharitra ka miteraka fahasamponana be. Ny accident vasculaire cérébral ischémique constitué no jerentsika anio, ka ny tena mahatonga azy dia ny athérosclérose amin'ny lalan-drà, ny areti-po mamokatra ombolina, antsoina koa hoe cardiopathie omboligène, ny fahasilahan'ny fon'ny carotide ary olana samihafa tahaka ny olan'ny rà, inflammation mahazo ny lalan-drà amin'ny loha sy ny sisa sy ny sisa. Raha ny accident vasculaire cérébral ischémique constitué carotidien no resahina, dia misy ny mahazo ny artère sylvienne superficielle ka miteraka olan'ny fitsapana sy fihetsika, tsikariritra kokoa amin'ny tanana sy ny tarehy. Hémianopsie latérale homonyme,
Fiodonan'ny loso ny maso mankany amin'ny toerana vo noho ny fahavoazan'ny voa oculocéphalogie ary olan'ny saina arakaraka ny hémisphère fo. Raha ny artère sylvienne profonde kosa ny vo dia miteraka hémiplégie na fahalemen'ny ilam-batana ampitan'ny fo. Ny fahavoazan'ny artère cérébrale antérieure kosa dia miteraka volivoly amin'ny tongotra ilany sy syndrome frontal ka tsy matana pipila marary ary mamikipikitra. Ny fahavoazan'ny artère choroïdienne antérieure dia miteraka hémiplégie na fahalemena ila. Raha ny carotide interne mpamatsy mihitsy ny tratra dia miteraka ny antsoina hoe syndrome optico-pyramidal ka miteraka cécité monoculaire na fahajambana amin'ny ilany fanandrify amin'ny vo ary fahalemena eny ampitan'ny vo. Mitsambadika tanteraka aty aoriana isika ho an'ny accident vasculaire cérébral ischémique constitué vertébro-basilaire. Raha ny artère cérébrale postéro-superficielle ny vo dia miteraka ny atao hoe syndrome de Korsakoff, tranga fahita amin'ny mamo, fikorontanan-tsaina, anosognosie na tsy fahatsiarovan'ilay marary tena fa marary izy, sy ny sisa sy ny sisa. Raha ny artère cérébrale postérieure profonde kosa na perforante ny vo dia miteraka ny antsoina hoe syndrome de Dejerine-Roussy ka eny ampitan'ny toerana vo dia lasa volivoly, manaintaina na mifanohitra amin'izay tontotonto, héménopsie latérale homonyme sy ny sisa sy ny sisa. Efa nolazaintsika tetsy aloha fa ny fahavoazan'ny tronc cérébral dia miteraka ny atao hoe syndrome alterne. Ka raha pédonculaire izy, izany hoe fahavoazan'ny mésencéphale, dia manome ny atao hoe syndrome de Weber na Claude na Bénédicte. Raha protubérantielle, izany hoe fahavoazan'ny pont de Varolles, dia manome ny syndrome de Fauville na Miller-Gebler. Raha bulbaire kosa dia manome syndrome de Dejerine na Wallenberg. Ny infarctus cérébelleux izay vokatry ny fahavoazan'ny artère cérébelleuse inféro-postérieure sy ny artère cérébelleuse inféro-antérieure dia miteraka ny antsoina hoe syndrome vestibulaire ka miteraka fandoavana, fanina ary fihetsiketsiky ny voamaso. Misy koa ny syndrome cérébelleux izay olan'ny équilibre ary fanantenana mafy mahazo ny loha any aoriana. Raha ny tronc basilaire vo no vo dia miteraka fahavoazan'ny protubérance sy tsy fahatsiarovan-tena. Ny syndrome laculaire mahazo ny fotsotry ny protubérance sy ny capsule interne dia miteraka olan'ny ila-vatana toa ny hémiparésie na volivoly, hémiplégie na malemila, dysarthrie na olan'ny fanonoana-teny, ataxie na olan'ny équilibre, hémi-hypoestésie na olan'ny fitsapana. Mino izay fa nanampy anao azo ny accident ischémique constitué ty horonan-tsary ty. Raha misy fanamarihana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonizay fampidinika ka entaniny ianao hitsidika amin'ny pejy Facebook ny Centre de Santé Mahefa Anosy Sato-Est ary andefa message privé aminay raha ilain'izany. Mankasitraka indrindra tompoko. Accident ischémique constitué.